Magnano zegny tsy maintsy mivoyage, ça va demander beaucoup de voyage, mety mivoyage antany maromaro antena magnano promo, magnano promotion ny hira, magnano karaha zegny, maro be zegny raha takiny. Donc voilà, asiana tenin'ny anglisy moi bado e. Koa tenin'ny anglisy raha haiko: good morning, good, give me money, ameza vola za. Moi igny ndraiky koa haintena mangataka vola azonareo, give me money, tiens, ameza vola za. How are you? Comment allez-vous? I'm fine, and you? Ça va bien, et toi? Igny mbala hay kofa nagnontanitany raha maromaro antegna fa tavela zéro. Zéro antena kofa nagnontanitany raha maromaro. Ah, ino koa maraiky igny? Zay sao de mandroso. Tsisy téléphone tsy miteny. Grave embouteillage zegny a, mbola eto fa tsy. How are you? Hey, bonjour. I'm fine, and you, Yola? I'm fine. Salut tout le monde. Salut, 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 salut. Hein. Atoko ny fatiahy tenin'ny anglais mafy fa handicap be antena koa tsy mahay volagna maro, koa tsy mahay langue. Là, tu prends juste le luxe ou le loup. Luxure. Embouteillage ty magnadary, embouteillage ny Tosy. Azy andeha zavety manjo manao eto tanàna be. Zakany lohantsika olombelo ny manao coloration matetika, ma sœur, de ma star préférée. Juste un conseil, bisous. Je tsy de zakany olombelo manao coloration amin'ino zegny, ma chérie? Coloration ino raha tianao volagniny? Za boka tsara nagnano coloration ty. Za ndraiky misolosolo perruque fo. Za tsy de nagnano, za tsy magnano coloration zegny fa ela e. Perruque-naka ndraiky miovaova couleur. Fa izy koa fagnavanaka tegna fagnavanaka, za tsy de magnano couleur. Tsary nagnano feky ny tegna marigny koa tsy ndraiky. Tamin'ny 2022 fagnavanaka boka eo nampoapoaka za voly. Perruque ndraiky miovaova couleur, ma chérie e. Fa izy koa fagnavanaka tegna fagnavanaka, joby noir. Salut Karina Vulgas, ino vaovaonao Doudou? Coucou de Matrix Club Dubai, Lady Boss. Ah, salut nareo Matrix Club Dubai. Zay ty fangoma Dubai e. Fa izy zegny tsy maintsy nody fo fa maro koa ndraiky sy tambagna miambigna antegna ty sy ny adidy tsy maintsy vitegna. Coucou Mamani de la Réunion là, Mamani les trois, là il y a trois. Zay raha ataonao tiako danser. Merci beaucoup Marie. Bon. Za tamin'ny maraindraigny igny nagnandefa annonce mikasiky tenin'anglais. Efa ela za nieritreritry tia hahay tenin'anglais fa tsary ny appliqueko satria hagnano eritreretigny fo le raha fa tsy ary atao. Volagniny vava isan'andro: "Ah, za zegny mba tia hianatra anglais, ah, za zegny mba", fa tsary nataoko. Nefa antegna zegny, plus antegna voyage, plus antegna zegny managna handicap amy resaka langue. Tsy mamegnatra za tompoko ny mivolagna fa za tsy mahay miteny anglais. Tsy mamegnatra za satria le raha tsy haiko. Tegna tsy mamegnatra za na karaha koa fa tsy haiko, tsy haiko. Fa ny mahamegnatra dia antegna tsy mianatra. Nefa antegna managna possibilité tokony hianarana izy. Agny ny mahamegnatra. Fa antegna tsy mahay, c'est normal antegna koa tsy mahay satria tsisy raha hain-tegna, tsisy raha direct hain-tegna boaka agnatin'ny kibon-drenitegna. Fa antegna mianatra jusque antegna miala ambony donia ty mianatra fo. La vie est une grande école. On apprend chaque jour, on apprend à chaque pas, on apprend tous les jours, on apprend à chaque minute, on apprend à toutes les secondes. Voilà. Fa antegna koa zegny mbala antegna koa bado zegny tsisy olo amezantegna faute izy koa tsy antegna tompony. Tsisy olo amezantegna faute amina badogna-antegna izy koa tsy antegna tompony. Za zao ty bado amin'ny anglais, tsisy olo amezako hadisoagna koa tsy za tompony. C'est moi la responsable, za responsable ny abadognanaka. Fôtony za nagnino tsy nianatra. Tsy nilaligniko le raha tsy nianarako. Zao ty amizay za mandeha amin'ny pays anglophone mba eo za tavela amizay. Olo jiaby mikoragna ankilantena, antena karaha moa. Antena karaha olo miavogno. Antena karaha olo tarazonao rô olo raha tiako volagny. Olo jiaby mikoragna ankilanao. Na anao tia hagnazava raha zegny amin'olo tsy hainao magnazava izy satria nagnino anao tsy mahay. Zay zay nahatonga zaho tapa-kevitry za hianatra anglais fa tsy mety e, tsy mety, tsy mety, tsy mety ny tsy mahay raha nefa antena manana opportunité zegny maro tokony misôkatra amy tena boaka amin'ny tsy fahaizan-tena miteny anglais tsy maharaikitra izy igny moi défaut ny njovy, défaut ny tegna tompony. Anao koa misy raha tsy hainao tsy défaut-n'olo fa défaut-nao. Zegny ny raha haiko. Tsy magname hadisoagna anjovy na zovy fa défaut ny tegna. Anao ndraiky volagnan'olo ah ouais be ho aty be ho aty ny vetivety narindra azafady a. Antegna volagnan'olo karaha olo mihavogno. Antegna volagnan'olo karaha olo moa, karaha olo naregniny nefa nino abadoagna fo. Mavia miaraka mianatra aminay amin'ny American English isoraky. Za le mandeha à l'école ndraiky ry havako tsy ninaka loatra. Le mandeha mianatra hagny io tsy tatrako fôtony maro be koa velon-tegna magnano ny ataony. Jaly magnano ny ataony fa le mi-engager prof direct zegny magnaraka za karaha za zao ty ohatra hoe magnaraka za zao assistant-nakahy io. Assistant-nakahy zao magnaraka za fa karaha io koa zegny le prof ilaiko. Karaha agnaty tomobily karaha zao zegny izy magnaraka za zay efa mi-speak English fo azonao rô. Karaha zegny. Aleva edy Stefano, nanao angala vola amy carte. Donc aleva lali. Hein? Ya. De inty mangala ohatrino zany mangala 400 000 ariary. 400 000 ariary aleva adrako za iala tsendrika. 400. Yeah. Donc tapa-kevitrinakahy za zao déterminé, déter, je suis déter là, je suis déterminé. Za koa zegny mieritreritra hoe mba hihira koa amin'ny teny anglais. Zao mba halaza international karaha ataon'i Rihanna regny, karaha ataon'i Beyoncé regny drako, karaha ataon'i Cardi B drako, karaha ataon'i Nicki Minaj drako. Mba hain'olo antena mba malaza international. Fa izy koa zegny antena hihira amin'ny teny gasy fo baka. Tsy hoe tenintsika ratsy fa mba misôkatra koa zegny anao amin'ny international. Alors que expérience hitako zegny amin'ny tany jiaby nandehanako, amin'ny voyage jiaby nataoko, langue anglais zegny no tegna hitako mi-domine izy koa agnatin'ny monde iaignantsika ty. Antegna igny bôka variagna amin'ny langue français fo. Variagna amin'ny langue français. Variagna amin'ny bonjour, ça va? Comment allez-vous? Salut. Vous allez bien? Je suis en direct. Ah, viens boka. Vous allez bien? Ça va? Vas-y. Ça va? Ah, bonjour. Vas-y, viens. Variagna antena amin'ny langue français. No, good morning ndraiky baka hain-tegna. Good morning, how are you? I'm fine and you tavela eo anao basy. Alefa. Bah vas-y, viens. Resa mbala misy mangala sary. Vas-y, selfie. Zay. Ay, za tia mianara drako koa surtout teny anglais. Mianara tsara. Voilà. Donc, important be mahay teny anglais. Alefa bôka 100 000 ariary aminao. Ilaigna amin'ny fiainana drako fa donto antegna tavela koa tsy mahay teny anglais. Tavela. Tavela antegna koa tia hivoatra lavitra. Mianara teny anglais drako karaha za zao hianatra za e. Tegna décidé tapa-kevitra. Fa tsy hoe le raiky hoe le raiky mivolagna igny ty ty raha tsy adrako akory e. Misy baka drako antegna mivolagna karaha ataony mandeha magnano sport. Ah, naventy za zegny hagnano sport. Amare maraindraigny reporté, reporté demain, reporté après demain, reporté afaka rapitso, reporté un an, reporté 2 mois, jusqu'à reporté pendant 5 ans anao tsary nagnano sport. Reporté fo. Cette fois-ci non. J'ai dit non. Na za mba agnatin'ny zegny ane. Fagnanaovagna sport reporté tous les jours. Reporté demain, après demain, reporté afaka pizza, reporté dans une semaine, reporté dans 2 semaines, reporté dans un mois, un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Ninao fa firy taogno reporté fagnanaovana sport? Ah? Fa firy taogno anao? C'est efa 10 ans anao zay? Ah, zala non hein. Non. Mila mivoatra za tia voatra, za tia voatra lavitra, donc je veux apprendre l'anglais. Je suis déterminée. Ah, zala. Ah, maro raha tiako natao drako fa azony badoagna ny lalangy ty tavela eo anao. Ah. Za tompony foa za tompony fo nanjary frein amin'ny fiaignananakahy za tompony. Ah, raha koa mbala vitako vahagna za tompony, ahitako solution za tompony. Bah, vas-y. Je vais foncer. Eto amin'ity vitranao aty moa. Ya, antegna ty drako mba tsy hagnano featuring amin'iry Aira Star. Hitanareo rô artiste ma azafady. Hitanareo rô artiste anglophone aby io. Iry artiste nigérien aby io drako fa tafita lavitra rô. Iry Burna Boy, iry Aira Star, iry Davido, iry azovy koa iry Wizkid, iry Joy Boy. Ino ma raha mampatafita rô lavitra? Bah parce qu'ils parlent anglais, ils chantent en anglais. C'est ça. C'est ça la clé. Ah, za mba tia andeha lavitra. Za mba tia andeha, je sais pas moi, j'ai envie de faire le tour du monde. Za zegny tiako mba mandeha magnano spectacle international. Za mba tiako mandeha États-Unis. Za zegny mba tiako magnano concert hoe tout le monde. Olo jiaby d'accord. Azonao, hain'olo raha volagniny hiran-tegna, hain'ny monde entier. Atsika zao fa haintsika gasy baka raha volagniny hiran'ny Tence Mena. Gasy jiaby fa mahay raha volagniny hira. Raha tsy vahiny fa tompo tanàgna e, azonao. Fa maintenant zegny mila mandeha lavidavitry ndraiky. Donc je vais m'améliorer. M'améliorer. Je vais chanter en anglais. Bon, je vais chanter en français et en anglais, les deux. Koa tsy malika araiky, malika araiky. Tsy maintsy misy malika fo. Hein? Tsy maintsy misy malika fo boka. Fandriky tsy maintsy atao maromaro amin'ny fiainana. Olo jiaby mba manana, olo manana talenta jiaby mba rôsirôsy zala, rôso en Amérique, mandeha magnano featuring amin'ny ry Beyoncé. Ah, bah oui, il faut rêver grand dans la vie, hein. Il faut pas rêver petit. Moi, je rêve pas petit, hein. Moi, je rêve grand. Peut-être que pour certaines, c'est trop rêver, hein. Ah, mais pour moi, c'est il faut rêver. Il faut rêver. Il faut oser rêver grand. Il faut rêver. Rêve-nao mila atao maventy. Ya. Karaha zegny. Eo narindra. J'ai envie d'être une artiste internationale. Ouais. C'est bon. Ah, mijaly anie zalahy artiste. Oui, à tout à l'heure, fais attention à toi. Veloma. Ok, veloma amaray magnano sport. Ah. J'ai envie d'être une artiste internationale. Mijaly anie artiste gasy. Mijaly zany volagna aminareo zegny mijaly. Mijaly antena artiste nationaly. Maro be raha mampijaly artiste gasy. Maro, maro be. Tegna zao déjà tsy mahazo vola amin'ny œuvre-ntegna. Tsy mahazo vola anao. Zio ty edy efa tsy la mode CD ndraiky raha jiaby ventiny regny edy e. Anao fa tsy mahazo vola amin'ny œuvre-nao. Monétisation amin'ny œuvre-nao koa mbala tsy disponible à Madagascar. Anao tsy mahazo vola amin'ny œuvre-nao amin'ny YouTube, anao tsy afaka mampidriky hiranao, tsy mahavita manokatra compte amin'ny Spotify, anao tsy mahavita manokatra compte amin'ny Deezer, anao tsy vita manokatra compte amin'ny raha jiaby fivarotagna la musique-nao jiaby. C'est-à-dire zegny anao zegny kôfa mitady vola zegny tsy maintsy hoe mandeha tournée zay anao vao mahazo vola, contrat. Anao koa fa tsisy contrat anao fa maty tsy mihinan-kanigny. Anao koa artiste zegny. Anao koa tsy mandeha tournée ba anao fa eo e, anao fa tavela. Koa fa io fo zegny asanao karaha ataonay zay io fo asanakahy pour l'instant, io atsendriky asanakahy principal ny asanakahy la musique. Maro be zegny raha mahatavela zay, maro be raha mahatavela ny artiste gasy. Anao koa tsy mandeha tournée zegny avy anay mamono tegna mandeha tournée na fa kajo mbala mangala datin'olo, na fa reraka anao mbala mandeha tournée, mantrentreka gauche à droite, mantrentreka amin'ny moto, mantrentreka amin'ny lalagna ratsy, mantrentreka amin'ny gôdra jiaby anao. Parce que nagnino anao mba tia hanjary, anao mba tia ho vantagna drako karaha olo jiaby. Anao koa tsy magnano zegny mba anao tavela eo, anao matin'ny mosara, anao tsy mihinan-kanigny. Alors que magnano la musique io vola, investissement maventy lany aminany io, maventy investissement tseky aminazy io maventy. Donc quoi, donc je dis za mandeha mi-voyage regny isan'andro matetika maromaro tany hitan-tegna zay ho ahin-dragnahary amin'ny donia ty. Io fo zegny hitako problème. Olo zegny mahita anao olo ah vous êtes belle, vous êtes une artiste, zay tany amboanao. Na anao tsy hain'olo fa olo mahita anao zegny mahita lokin-tegna, olo toujours magnatony fo. Ah, vous êtes une artiste, vous avez une dégaine d'artiste, vous avez du charisme. De za ty volaniko zay tany amboako olo mitodiky mizaha antegna olo magnino. Antegna ty volaniko mihira amin'ny teny anglais na amin'ny teny français. Mety possible zegny, mety rôsirôso. Fôtony antegna fa misimisy an, fa misimisy dégaine, fa misimisy look, raha karaha zegny. Voilà, donc ezaka voalohany ataon-tegna amin'ny fiaignana-tegna zay tsy voatery la musique fa raha volaniko zegny fa amin'ny fiaignan'olo jiaby. Ezaka voalohany ataon-tegna zegny amin'ny fiaignana-tegna boaka amin'ny tegna tompony. Boaka amin'ny tegna tompony. Antegna tompony miezaka. Antegna tompony zegny mi-pousser limite-ntegna. Parce que des fois zegny antegna magnisy limite, non. Maintenant j'ai dit non, stop aux limites. Maintenant je ne mets plus de limites amin'ny raha ataoko. Je vais dépasser mes limites, mes capacités. Je vais sortir de ma zone de confort. On verra ce que ça va donner. Mety mangala izy, mety tsy mangala, mety malaka, mety tsy malaka, fa anjaran-tegna tompony zegny miezaka. Oui, bien sûr, il n'est jamais trop tard pour apprendre. Anjaran-tegna tompony zegny miezaka, fa zay rêve-nakahy zegny, devenir une artiste, une très grande artiste internationale zegny rêve-nakahy, fagniriagnanakahy, midépasser limite-nakahy, midépasser territoire an'i Madagasikara, midépasser territoire, malaza dans le monde entier, tout le monde mahay, na olo aia na olo aia mahay Tence Mena zegny rêve-nakahy, rêve-nakahy. J'espère que ça va se réaliser un jour. Antegna fa tavela zéro. Zéro antena koa fa nagnotanitany raha maromaro. Ah, ino koa maraiky iny? Tsy kapokapoka ty drako. Ah, drako abadoagna.com. Que voilà, zegny drako e, zegny ny jijy. Zegny jijin-tegna tiky e. Tegna koa tsy mahay raha, fôtin-tegna tompony e. Tsy fôtin-tegna, tsy fôtin'olo. Na discothèque mankira. Antegna tompony fo blâmer-tegna fa tsy olo hafa. Voilà. Moi, drako de ka misy bado. Ah, zalahy e. Maro raha hita amin'ny fiainana ty e. Maro raha hita amin'ny fiainana ty e. Ary tsara ny mandeha, mandehandeha mahita raha honoabolana raha marigny. Tegna koa tsy mandeha tsy mahita raha, mipetraka an-tragno mahita jôfo e izy. Fa mandehandeha izy mahita raha izy. Mandehandeha marigny mahita raha ary hitan-draha koa. Ke ho anareo zaza, ho anareo tanora, mianara drako e. Tsy voatery teny anglais fô fa capacité-nao zegny ndray raha anao manana capacité, manana intelligence, bah il faut rester focus, rester sur ton objectif et raha jiaby ilainao, outil ilainao jiaby amin'ny intelligence-nao igny ianara. Zay raha ilainao amin'ny intelligence-nao mampivoatra anao lavitra ianara. Io le mianatra anie mianatra, mianatra ma mianatra ino? Mianara e, mianara, mianara. Mianatra ino? Le raha ilainao amin'ny raha hainao ianaranao. Karaha za zao ty bô ino raha haiko? Za talentanakahy la musique, talentanakahy mahay mihira, talentanakahy mahay mitsinjaka, talentanazoko amin'ny Zagnahary. Bon, ino amizay le raha hampivoatra zaho agnatin'ny talentanakahy ty? Maro, maro be raha ilaiko. Maro be raha ilaiko. Maro be raha ilaiko. De raha ilaiko jiaby agnatiny ao igny, igny outil andesiko mampivoatra le talentanakahy igny. Le talentanakahy igny on considère ça comme l'intelligence. Intelligence naturelle boaka amin'ny Zagnahary. De agnatin'ny intelligence-nao naturelle igny zegny exploitenao izy. Izy exploitenao io zegny mila outil anao maro be andesinao mi-exploiter izy beka mahavotra anao amin'ny fiaignananao. Parce que Zagnahary nagnamiantsika olombelogno jiaby intelligence tandrifa tsika araikaraiky jiaby. Samy manana intelligence. Tu ne peux pas forcer olo, ohatra hoe olo sportif amin'ny sport agny izy matanjaka, amin'ny sport agny izy mafy, andeha forcenao docteur, andeha forcenao mathématicien, alors que izy tsy mafy, faible izy amin'ny mathématique, zéro fo note-nazy à l'école, amin'ny raha hafa izy mafy, mba amin'ny raha hafa mahamafy izy agny no accentuena. Bonsoir. Bonsoir. Hein? Voilà. Donc io zegny samy manana intelligence naturelle avy amin'ny Zagnahary olo jiaby. Mila hainao ino raha mahamafy anao. Ino point mahamafy anao amin'ny fiainagnanao? Point mahamafy anao igny, igny accentuenao. Mafy anao amin'ny resaka varotra. Fa agny ny raha ianaranao amin'ny resaka varotra agny. Fa mianara, ilaigna ny fianarana. Fa mila hainao raha ianaranao. Misy olo zao izy mianatra tsy hainy aby ino le raha ianarany, bakeo izy vita fianaragna anany, izy tsisy asa. Anao mila managna rêve, anao mila managna objectif. Ry objectif-naka. Mba raha jiaby ianaranao amizay, raha andeha handehananao amin'ny objectif-nao igny. Zegny le raha ianaranao. Fa anao koa tsisy objectif, anao mianatra fo. Mianatra ino anao? Mianatra ino? Vita amizay tsy hay amizay. Ino raha andeha atao? Tsy hay, tsisy objectif, tsisy nino. Mila managna objectif. Tanjogno agnarany. De raha jiaby amizay angady ndraiky harogno jiaby ilainao magnenjika agninjehanao tanjognonao io amizay. Io le raha ianaranao. Io le raha accentuenao. Io le outil ilainao anakaranao le tanjognonao. Agny aloha fahaizako izy, tsy za farany mahay raha, za tsy mahay raha tsy tragnom-pagnahy, fa zegny ny raha hitako, c'est ça ma façon de voir les choses et je partage. Merci Cathy Maleka, cœur sur toi. Voilà quoi. Fa misy koa zegny raha ty ianaran-tegna, misy raha revin-tegna fa antegna tsisy moyen. De voatery zegny antegna mi baisser le bras par faute de moyens. Ça peut arriver aussi. Maro feky ny karaha zegny ary maro zaza intelligent, maro zaza maro managna capacité, maro tsisy moyen ray aman-dreny mampianatra, tsisy moyen ray aman-dreny andefasagna rô à l'école, voatery le zaza lasa eo, tsisy éducation le zaza. Maro be karaha zegny, tegna maro. Ilaigna ny fianaragna, ilaigna ny mahay raha, surtout ilaigna ny fianaragna hoe amin'ny amin'ny capacité anagnanao intelligence ny capacité d'intelligence anagnanao ahaizagna hoe ino raha tegna mampamafy anao. Zegny avy antsika tamin'ny antsika mbala nianatra ta l'école mbala hely, mpampianatra antsika magnontany mpampianatra antsika nagnontany hoe ino raha tianao atao tamin'ny anao lera nanao be. Agnontaniagna azy igny zegny ahaizan'ny mpampianatra igny hoe ino capacité-nao, ino rêve-nao, ino asa tianao atao lerananao koa fa be. Tamin'izaho zao, tamin'izaho mbola hely nagnontaniagna zegny ny raha tiako masera. Tamizegny, mbala hely za tamizegny, tamiza 7 ans teo, niôva nahay niôva. Olo jiaby azôvy tsy nandalo tamizegny, kôfa niôva, kôfa bebe niôva mpampianatra. Satria anao mahita raha ataon'ny mpampianatra anao igny zegny anao mba za mba tiako mpampianatra koa. Coucou Rivaldo, salut avy aty Dubaï, nahafinaritra ny ambiance taty. Ok, faly za raha ohatra hoe nareo faly koa. Nagnano masera. À 7 ans, je rêvais d'être une bonne sœur. À 7 ans. Adrako. Fankalavitry dia. Ah, niakatra taogno. Ino koa rêve-nao koa à 9 ans koa nagnontaniagna. Ino rêve-nao à 9 ans?